Salamo faha-144. Nataon'i Davida. Isaorana anie Andriamanitra, vatolampiko, izay mampianatra ny tanako hamely sy ny rantsan-tanako hiady, izay mpiantra sy bateria fiarovana ho ahy sady fiarovana avo sy mpanafaka ahy, ary ampingako sy fialofako, izay mahafolaka ny vahoakako hanoa ahy. Andriamanitro ô, inona ny olona no iahianao azy, ary ny zanak'olombelona no iheveranao azy? Ny olona dia tahaka ny zava-poana, ny androny dia tahaka ny aloka hihelina. Andriamanitro ô, ahondreo ny lanitrao ka midina. Tendreo ny tendrombohitra, dia hidonaka ireny. Ampitselatselaro ny elatra, ka ampielezo ireo. Alefao ny zana-tsipìkanao, ka ampifanaritao ireo. Ahinjiro avy any ambony ny tananao. Afaho aho, ka vonjeo amin'ny ranobe, dia amin'ny tanan'ny hafa firenena, izay miteny zava-poana amin'ny vavany, ary ny tanany ankavanana dia tanana ankavanana mamitaka. Andriamanitro ô, hihira fihiram-baovao ho Anao aho. Amin'ny valiha torofolo no hankalazako Anao. Izay manome famonjena ho an'ireo mpanjaka, sady mamonjy an'i Davida mpanompony tsy ho voan'ny sabatra mandratra. Afaho aho, ka vonjeo amin'ny tanan'ny hafa firenena, izay miteny zava-poana amin'ny vavany, ary ny tanany ankavanana dia tanana ankavanana mamitaka. Mba ho tahaka ny zavamaniry maroroka ny zanakay lahy, ary ho tahaka ny vato fehizoro voasoratra tsara toy ny fomban'ny lapan'ny andriana ny zanakay vavy. Ho feno ny trano fitehirizanay, ka hisy vokatra betsaka samihafa karazana. Hiteraka harivarivo sy alinalina ny ondrinay any an-tsahanay. Hahazaka be ny ombinay, ary tsy hisy ho rava na ho latsa-ko babo sady tsy hisy fitarainana any an-dalambenay. Sambatra ny firenena izay tahaka izany, eny, sambatra ny firenena izay manana ny Tompo ho Andriamaniny.